Velitaraina manoloana ny olana ara-pifamoivozana ao Ankazo Abo ny solombavam-bahoaka any an-toerana izay solotenany mponina rato eo any amin'ity tanàna ity. Tetezana iray mampitohy tanàna telo no tapaka efa mbolana maro izay kanefa dia misy fiatraikany lehibe amin'ny andavanandrom-piainan'ny mponina ny fahatapahany izany tetezana izany. Toy izao ny zava-misy. Mampikaikaika ny mponina Ankazo Abo ny fahasimban'ny tetezana Tanalava izay mampitohy any Sakara Ankazo Abo ary Beroroa. Atao anatin'ny herintaona natapaka ny tetezana zary ny tokamonina ny tany an-toerana ary tsy nitsahy akatra ny vidin'ireo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Raha ny tatitra nataon'ny deputena Ankazo Abo dia hanomboka amin'ny herinandro aviany ny fanamboarana ny tetezany Tanalava. Ny Tanalava mampitohy any Sakara Ankazo Abo io efa any amin'ny taona mihitsy izy io. Zaho izy alana hoe afa avy amin'io mitao hazo dia iny atsakana. Zaho izy tena potiky tanteraka na vy io aza tapahan'olo dia efa tsy hita sasa tao. Efa hitanao koa vy mampitohy any pont iny tapahan'olo koa dia alany teo. Sika io zany la tsy vonjena malakilaky izy moa fa isahorany fitongavanakany satria finandeha tamin'ny PRMP aho hoe efa hitako mihitsy izy io hoe fa io famboary. Nandehan'ny ministre koa hoe misy travaux publics dia efa minatorony amiko mihitsy io le monsieur député fa hoe eto zahay hoe zay olona hazo marché satria avy anaty liara ny nahazo marché hoenty tsy mihitsy zahay amin'ny marché la tatao fatany satria rovanay io kazao abona masoanay izy io ka tena hoenty zay nareo marché nampahazo ny marché n'io atavy tsara le asa. Ny fanamboarana ity tetezana ity izay anamora ny famoaham-bokatra ho Ankazo Abo sy Beroroa. Gana tsena angataka pony Tanalava zahay dia efa natao misy le pony io ka ny vahoaka moa tsy dia mora manatao manao raha antika karakarahanay io dia efa isahora mantsy rajoelina anomena ho antsika famboarina tsoelina intsony. Mikasika an'izay koa ny région de Rente dia région pilone de Rente koa dia efa efa handeha koa izy io fa nikarakaranay taty esana amizay koa lalana Ankazo Abo efa amboarina koa izy iny atao transement isika any Ankazo Abo ka zay zany isahoran'ny fitondranam-panjakana dia manao tokoa izy fa efa mpikarakarana zahay zao ka tena miasa mafy zay adika dia isahorana ny prime ministre isahorana ny ministre ny ajo travaux publika isahorana ny ministre ny zay rehetra nanampy anay ka eto koa zay mbola mangataka ny vidiny vokatsa tongolo Ankazo Abo dia roanjato ny tongolo kilo raiky efa maty le vahoaka namboly vahoaka nangalaky jalan'ny banky nangalaky jalan'ny jezika nangalaky iny dia tsy voaloha io mitondra fanjakana hoe efa nanampy any nareo ka dia miangavy anareo mba hijery Ankazo Abo fa tena maty ny vokatsa aho tena tsisy hohanin'olo zay nangatana anareo filoham-pirenena. Mangata koa zahay hoe masomboly satria amboly zahay amin'ity tao avy ity tsy misy voanjo tsy misy voa tsaramaso lojy antsoroko oe mangataka anareo fitonam-panjakana mba hanome an'izany anay fa tena amboly maimaika zahay hasy koa satria Ankazo Abo zany io Ankazo Abo ny Beroroa mamaha ny Sakara mamana ny Toliara mamana ny Tananarivo. Marina fa amin'izao fotoana izao dia tafakatra 5,000 ariary ny saran-dalana Toliara hatreo amin'ny tetezan'ny Tanalava ary tsy maintsy manao transportement indray vao tonga ao Ankazo Abo ny mpandeha.